Ray volana sy tapany letsy ao an-trano fotsika tsy mivoaka mihitsy raha zao ny ao an-tanàna. Garageo koa raha anah fa tsy avelako mandehandeha aty. Hoentina sa hohanina anao? Hohanina eto. Za mba tonga dia hanao volo. Nice. Hoentina i dadanay sa? Ah, ny ahy hoentiko ny ahy. Hoentina ianao? Hum. Toa vola amle le arivo ny ahy. Hum. Io ve kala dia ho ampy an'i kala? Anankiroa ihany dia ampy anah ny mifakondry ny Benoit. Zay le mba matimatika amiko e, zay le mba voa zay le mba tazako mihitsy raha tsy enina zao tsy mahavoky an-dry raha zao be an-dry zao. Ry nga maketo foana? Ie, efa maketo aho. Hay, avako takony eto foana. Ampio folo kalo enazy monsieur Benoit a. Hoentina sa? Hoentina, sa ho an'i Ria? Hum, aleo hoentina. Tsy raha Hoentina. eto izany. Aleo asehany entiko. Taka mitovy amin-dry mihitsy kay na be an'le mofo akondro Benoit ô. Hotavota kely. Na angamba takona ampiako 20 ko. Ampiana ve ny dadanay e? Daninao ve za? Miaraka mihinana tsika sy ndry. Hoanintsika za. Tena marina. Ohatrino aloha ve ny ahy zay ry Monsieur Benoit? Ah, 20 ariary ny dadanay zany satria ito a folo de nenazy a folo. Dia mbola ampianako. Ampiana-piana zanakay. Ampio 20 indray. Izay ny samy niaraka hihinana an'izany. Sady fahita vehivavy tamin'ny ito mars dia mba Mety zany dadanay hoa. Eh. Miandry kely dadanay vao ataoko mafana tsara a. Izay mahitsy. Dia alohan'ny dadanay ihany koa ve le roa anazy teo aloha? Aloako. Hay 2002 ny an'i dadanay zany. 2002? Eny tompoko. Za k'aty manambola e. Sao dia herin-dry hoe be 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 gogo be ohatran'izao dia tsy manam-bola mihitsy. Mba rakotobohoka koa ty dadanay fitia izany. Tonga dia garder la monnaie. Ha! Merci dadanay va! Merci, merci. Tsisy soratra. Reo ho antsika sy ry ireo. Za rery ny ao an-trano. Za rery ny ao an-trano fa hariva ny andro tsika sy ry mihinana an'io fotsika. Nga io makalô mihitsy e! Io manko ny Benoît nga makalô an'izany. Za zavatra zao mangezangeza sahala amin'izany mihinana eto foana aho. Efa mpihinana eto zany dadanay? Efa mpihinana eto aho. Raha za ndry mbola noana vao tsika sy ndry araka mifanao fotoana rahampitso maraina indray dia efa eto indray tsika sy ndry. Any an-trano ihany no mihinana. S'izy any aho tsy ao mahitsy. Eh. Za raha tonga dia rahampitso tsika sy ndry dia efa mifanao fotoana eto fotsiny dia. Zanako ze lany indrindra io. Ity koa izy misisika transposantoire fotsiny sy ato anaty malalaka be dia ao elah no mandeha. Azafady e, ah zay vao tonga fa taraiky Reto ny anjaranao dia reto koa efa nampian'i iza moa? Dadanay. Hay, merci zoky a, mankasitraka, Fa inona anao io? Anadahinareo? Zany ny ankizy. Tsy le gone Ah ty aloha very monsieur Benoît ka. Angamba tsy efa hoe. Ah! Dala mandeha, tsy manam-bola akory. Raha tsy anah mividy an'io. Tsoraina nareo dadanay. Ah reo raiky reo sendra le vehivavy adala teo rangaha tiako. Za rangaha ty mba hoe manapejy azy ko. Aleo kay fatin-dehilahy kely sady ohatran'ny tsingoloko tsingolo-body kely iny tonga teo. Ah dadanay ô ah. Mila mitandrina nareo amin'ny vehivavy amin'ny manaraka fa tena henjana mihitsy kay fa le. Ah sainga vao vitaka ianao ah. Saika vao hitaka mihitsy ka. Reto ny eto reto. Nanafinaritra dadanay oa. Fa rehefa miharim-bola. Ah fa ahoana dadanay fa angaha tsy hoe garder la monnaie? Aleo angamba averina fa madisodiso kely fotsiny aho. Ah dadanay fosa mama sy. Diso ako za rehefa hita hoe saika voafitaka. Sendra ny mpisoloky e. Dadanay fosa mama. Nareo koa raha ohatran'ny sendra zany mihitsy eo monsieur Benoît ko. Vehivavy vanona. Saika hanambaka ray aman-dreny fotsiny. Efa merim-bola an-dadanay va re? Fa aloha avalona tsara ity an-dadanay ity fa tsy. Fa madio na mamoa akoronareo tena milay mihitsy ka. Ah misaotra anareo e. Tena Andriamanitra. Lazao ny namana ka ty ry dadanay fa ty ihany no Za raha ety aminy io isan'andro. Za na mbola 60 amin'io aho za reny. Tonga dia matsiro io dadanay va. Zay monsieur Benoit a. Eny ary e, mandra-pihaona. Hay aleo aloha hiverina akaiky fa mbola retsy le vehivavy reny mbola miady hevitra eo. Inona ny anganony eo? Ohatran'io lahy dia tsy manam-bola hono. Hoy ny Tompo hoe tsy hanaraka ahy ndeha hihinana mofo akondro ny Benoît. Eto Ambohiboho misy anah takan'izany ny habeny. Sady mora, tsy lafo. Vita malagasy tsy maka lao mahitsika. Za moa zany raolona dia efa tsy manome zavatra taolana ho anareo zaho mihitsy aho mpanaraka ahy fa tonga dia zavatra tena tonga dia milay daholo. Ety Ambohibao zao misy an'i Benoît ny anankiray dia iza koa moa sasany? Any Ivato région dadanay oa. Ivato région? Raha ohatra koa nareo any Ivato eny a, efa tsy lavitra intsony zany ianareo momba akondro fa tonga dia efa eo no tena milay. Tsy maka laona. Ny ahy zao 60 ny ampy ahy androany. Zay va tena Andriamanitra? Sa ahoana Monsieur Benoît? Mankasitraka tompoko. Eny ary. Mankasitraka anareo e. Zany e. Io. Anako moko.